Ho anareo Poetawebs, te hanambara aho fa tsy azoko afenina fa nafonja loatra ireto diam-penina. Indraindray toa vatsa navelany ilay ratra, indraindray toa afo velona mandoro mandavelona. Fa tokana ny hafatra manoloana ireny, izay voasoratra sy narindra ho fehezanteny. Tsy tokony hampanahy fa ainga ny fanahy. Tokony hampitsiky ilay molotra sy nify, ary ilay talenta izay nomen'ilay Mpahary no zary fanasitrana ireo rehetra nankarary. Mitsodrano anao aho, hahavita be hiakatra ny lanitra ka hiravaka ny kintana, ianareo Poetawebs hanarina ny vintana. Augustin Andriamananoro. Minisitry ny Serasera sy ny Kolontsaina ho anareo Poetawebs.